Rasy Rakoto. Atolotry ny radio feno manio anao amin'ity alina ity ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nampitondrana lohateny hoe feom-bahoaka feon'Andriamanitra, sanganasa ny Simon Menjanahary, teo amin'ny lafin'ny teknika Fister Andria Miatsa, Nana Totosa Fandrava, tantara ho lalaovin'ireo ekipa mpilalao tantara eto amin'ny radio feony mania 5 taona. Mafeno a eny tompoko, asay makaty amin'ny vetivety hoe mahatony eny ary tompoko fa tsy hoe lahy. Aiza moa le ry izay izao? Ay, ry miresaka amin'ny mpiamindry izy. Matony, ahoana zay? ilay mpanjaka se? Fa misy inona no tadiavina arivana toy izao ary zandra? Tsy haiko aloha fa mandeha anany e. Fa izy Mipetraka mamindro amin'ilay vato fanaovan'ny fanorona eo izy. iza no mipetraka ao? Izy reriny ao ka. Ndao ary. Zay aloha zalahy fa lasa vetivety ah. Araka ny antso tonga aty amiko dia mitady ahy ianao ry mpanjaka. mipetra aloha se Misaotra tompoko. isay koa afaka mipetraka masaka aminay eo ry Mafeno a Eny tompoko. Miaino anao ary zay tompoko. alohan'izany rehetrarehetra zany nefa dia mandana aloha makakitoso sery Mafeno ho ataontsika eto dia asaivo mitondra tovay ray litatra ty ihany koa mikarakara ao an-dakozia a Eny ary tompoko. zao ry mahatony a Eny tompoko. reraka loatra ny fitaraina andreo boaka tonga eto amiko a ka mba te hiala kely eto an-tanàna eto aloha mandritra ny herinandro tsy handeha lavitra nefa tsika fa sao misy olana amin'seho eto an-tanàna Toerana toy ny manahona tompoko no eritreretinao? toerana milamina misy rivotra madio fa tokony ho feno hazo fihinam-bo ihany koa zay ny mba mahafinaritra ahy sy mety ahitantsika rano madio azo androana mba ilalaovana mety amin'ny tanantsika ihany koa Loharano ve zany tompoko? tsy loharano fa rano mandeha Ka rano mety zany tompoko dia tokony omenao fotoana kely izay roalahy mba ahafahany mandeha mijery azy. tsy manino zany ka fa mila toerana tony tsara ho afaka akainaina tsara Eny ary tompoko. akoatr'izay a dia misy zavatra lehibe tiako ho tanterahana sy ho atao eto amin'ny fanjakako ka tiako ny ilazanareo lahy zay mba mety hohevitrareo mahakasika an'izany. Ty ary tompoko. Eny ary sady mitony tsika no miresaka. Ao ary ny sasany ho atoniko e. Ty ary matony a, dia miaino anao zay ry mpanjaka. Efa nambarako tamin'ny mahatony teo fa somary reraka kely ka mba te hiala voly sy te hiala rivotra kely toerana madio sy milamina ary feno zava-maniry nefa mba tiako ilana sasatra mandritra ny herinandro zany no ialantsika teto. Zao Mafeno a, dia nakavin'ny mpanjaka hoe omena fotoana isika roalahy mba hijery izay toerana andehanantsika. Mety zany tompoko. Fa tsy dia miala loatra ny faritry ny fanjakako anefa tsika Eny ry mpanjaka, fa ny tiako anontaniana raha tsy mahadiso miaino anao ary matony fi zany sika no andeha amin'ny tompoko. ianareo lahy aloha dia tovolahy roa mpikarakara ao an-dakozia dia mpiambina efatra. Zany hoe 7 zany sika. Ie, 7 lety zay matony a. Fa aoka mba ho toerana mahatazana lavitra nefa no andehanantsika Eny ry mpanjaka. Efa masaka reto ka atahoana ry mpanjaka. dia teritony mahazatra dia afaka mihinana nareo lahy dia anaterana kely ihany koa zareo mpikarakara ao an-dakozia. Ka ho ampy anao indray ve ry mpanjaka raha vao anaterana zareo an-dakozia? Tsy maninona zany ry matony izao fiarahantsika mihinana ny mata sy ny masaka zao anie eny fa na dia atao hoe samy kely aza dia endriky ny fiarahamonina tiako ho ampitaina aminareo mpiara-miasa amiko indrindra nareo mpiara-miasa kaiky sy ireo izay mikarakara io ny nofokena ahitana ny fihavanana eo amintsika. Tena marina tokoa zay aloha e. Satria nahoana ry Mafena? Ny zavatra tsikaritro manko tompoko a. Raha vao misy zavatra omenao na hany masaka io na zavatra hafa ka lazaina ry zareo hoe avy aty aminao dia ohatra ny samy mahatsapa fifaliana sy fahasambarana zany ry zareo. Ka marina kosa ne letsy e.
afa mihitsy zany hoe naramilana ny mpanjaka zany na hoe tolotra avy aminy ilay olona zay veriny fa tokony hotompony mihitsy no nanome azy fa ho any sasany kosa ny aza i olona tompony indray no maka zay kelo-pelatany any olo-peheziny. eny e mbola iresaka ihany tsy atelo mirahalahy fa mandehana aloha atery io de vereny sy avy eo fa lasa makatsika eo indray ty. eny ary fa lasa vetivety aho tompoko. ao ary aloha misaoty vainy verekory matony a. Eny ary mpanjaka. tsinitsinina ary aloha ry matony a. Eny ary mpanjaka. de masitosy fa mba tia ino an'izay hevitrao a amin'ny fomba fahitanao ny fitantanako ny vahoaka. Hatramin'izay niarako nasa taminao zay aloha tompoko de tsapako fa mahatsapa ny vahoaka fa mezaka ianao. Eny fa na de tsy afa-po zato isan-dazo ary zareo. Fa ny tena mampaiky ireo olona zay sendra tafresaka tamiko aloha de ny fahaizanao manatona ka mesaka amin'izy ireo indrindra ny tsavetrany de ampiaranao ny lalàna amin'ny tany sy ny fanjakana fa mbola maka ny hevitra ireo solon-tenany ianao. Tsara zandry matony ekeko fa ifandovana ny fahefana nefa na izany aza tsy misy fahefana raha tsy avy amin'ny vahoaka ary araky ny fomba fiteny hoe ny feom-bahoaka no feon'Andriamanitra noho izany everiko fa tokony ho aho no hanompo azy ireo fa tsy mifamaty amin'izany akory. miala tsiny manambaka ny resaka reo tompoko. De nampitondra teny fankasitrahana ho anao izy ireo ry mpanjaka. Iseny tena isaorako ny mafeno fa ono a eny tompoko. tsy kivy na kamina leo ve ianao am'ireo iraka mpanaovaka anao reo ry mafeno. Zay antony fanontanianao aloha tena tsy azoko ry mpanjaka. Tsotra kosa zany e tsy raisinao hoe ohatrany bodiko ve no fandraisanao ny tenanao am'ireo asa mpanaovaka anao reo. Hatramin'izay ka hatramin'izao aloha ry mpanjaka tsy nieritreritra an'izany a. Nefa de mety misy mieritreritra an'izany ry mafeno a. Sarotra zany fanontaniana zany tompoko. Zao ary raha mandeha isika ka mijanona amina toerana iray Eny tompoko. ka mangetaheta de haniraka ny iray aminareo zay miaraka amiko hakarano eny Andoharano sotroko na mety mahita voasary na goavy na voankazo hafa tiako hoanina aho a de olona manahoana ny tokony irako akazy. Zay everiko fa tokony havita niraka tompoko. Izany hoe zay mailaka zany ry mpanjaka. Eny ary aloha vaiko ndray ary aloha ny fanontaniana Eny tompoko. andeha ala sasatra kely aho iato eo taminareo lahy hijanona ny mandritra ny herinandrotsika mety ho lavitra sy sarotra nefa ny lalana hanangana trano lahy eny an-tsaha eny tsika mety hisy bibidia hanafika atsika tampoka nefa eny de olona toy inona zany no tokony ho safidiako iaraka amiko. Zay matanjaka tompoko. Matony a ahoana ny hevitrao. Tena ifolako tompoko fa tsy voavaliko. Ohatray amin'ny firy moa zao aloha fa misy inona ry mpanjaka. amin'ny firy aloha zao e Efa misivy alina zao tompoko. tena saika adiniko ry mafeno a mandehana aloha atsoe aty jaolahaka n'ilay akola dobo eny mamalinina fa miandry izy zay. Ry mpanjaka lehibeko. Ahoana ry matona. Fa nahoana no izy no asanao makazy. Fa nahoana ry mafeno a ianareo lany vo miresaka amiko eto e nefa hataoko sakafo zao ariva zao eo akola dobo io. Aleo iala de akazy fa eo matony anala fahanginana anao tompoko. Tsy azoko zany fa inona no mety ho antony. Sakafo anao ve ry mpanjaka de olona tsy azo itokisana toany jaolano sainao akazy. Ha tsy mety amiko kosa zany tompoko. Inona zany mahasamihafa anareo lasy jaola. Tsy mitovy kosa zany ry mpanjaka. Atokisana mafeno i jaola. Sarotra ny fahatakarana zay tiako ambarana ry jaola. Aoka fa zay vao takatra. Azavao ary. Tsy nihevitra ny tenako botinao fa mipetraka kosa olona iray azonao itokisana. Zay le tiako azonareo lahy zay. Matoa maniraka sy mampanao zavatra anao ry mafeno a. Eny tompoko. Eny fa na ianao koa zary matony de Eny tompoko. tsarofo fa olona itokisako nareo ary tsy vitan'izany ihany fa tena olona kaikay indrindra. Misaotra ry mpanjaka. Mifono hevitra lalina be zany hevitra tiako ampitainy zany a ka aoka tsy ho hianareo indray no andeha nimbahy amin'ireo voakako reo izay ampanaoviko ihany no aoka ataonareo ary zay ampanirako ataonareo ihany koa no aoka ho tanterahanareo. Voaray mpanjaka. Raha mivoana amin'izany nareo de tsarofo fa ho simby eo anatrehan'ireo vahoaka reo aho ary hidina ambany de ambany ny asa napetraka izy ireo tamiko ka lasa tsisy haja intsony ny fahefako. Tena marina loatra zany tompoko. Manome toky anao zay tompoko fa tsy hisy zany. Mora neny manome toky eto masoko ry mafeno e fa rehefa ny anaty vahoakany nareo mety hirere hoe na mety hizahazaho ihany koa satria akaiky sy itokisan'ny mpanjaka e
de tsisy na de ray aza mety ho sahitena ty amiko reny olona reny satria sarotra ny ahafahany taraina amiko. aza matahotra ianao tompoko fa tsy hanao an'izany zay. Eny ary zay fa efa miala ihany ny andro ka mandana ary aloha fa ho irako akalilay ladobo eny amamalinina ianao de mitondra mpiambona roa lahy fa ala loatra ny andro a. Eny ary tompoko de atao aizy zay rehefa tonga eo. Avy de omeny mpikarakara de asay fataony ambony lovia fihinanako e. Eny ary tompoko. Afaka mandeha ianao. Ianao kosa ary mahatony a. Mandeana ianao mijery olona dimy mba hiara mihinana amiko androany alina. Sokajy ny olona manao na nefa tompoko no hoentiko eto. Tsy manana fepetra aho e. Fa omeko safidy ianao zay olona hitanao fa tokony no afaka miaraka misakafo amiko. Eny ary mpanjaka, ilaozako ary loha ianao. Mandehana ary. Efa hita taovona nge zany zao ny andro nefa hatramin'izao sika mbola tsy mahita toerana azontsika elana sasatra. Ahoana tsara moa le fepetra nomeny atsika. Zao a toerana milamina sy misy rivotra madio de ahitana rano mandeha sy azo fihinam-bo nefa tsy de lavitra loatra. Nefa ne raha zay dina ataontsika izay de efa lasalasa ihany tsika. Ndao ary aloha hiakatra ery amin'ny riavona kely isika de hivadika ao ambadika ao. Ary misy tanàna ihany ane aty izany ry mahatony fa vitsy olona. Na zaza mba gaga ihany ry mahafeno amin'izay tsy de hita loatra zay olona eny an-tsaha eny an-tokotany. Eny fa tena mangina. Tena efa mitady ho reraka zany. De raha ohatra zany tsy mahita sika de hiverina ve sa ahoana? Sarotra be zany hoe ny rano de tsy hita koa niraka nampanavonanao de hiverina. Zay aloha e. Ka ndao ary de rezo ny dira zoky a. Mino aho fa raha izao firavitsy ny zava-maniry lalovantsika izao de mety hisy toerana tsara ao ambadika ao ry mahafeno. Tena vao betsaka toerana lohana ka tsy miasa mihitsy aty izany. Sa ve de mety ho nitahotry ny olona ny tsy ambolena aty? Mety ho antony zany. Tena kebaka sy trotraka ary zoky a. Ereso fa ery ambolena isika amin'ny sakafo sady mahatazana ny manodidina tsara iny. Sany akanton'ny natiora ry zoko mahatony. Ay misy zavaboary mahafinaritra be toy izao aty. Tena tsy nampoziko. Maitso mavana ny manodidina. Mafeno a. Endry mahatony. Ary ohatra misy lalana ambidina io ambany io a. Ka tsy lalana mitondra miditra ao anatin'io alio kosa ve io e? Tena marina zany. Andao aloha hipetraka etsy ambony vato etsy de eo isika misakafo. Sady ohatra efa toerana natao amin'izany izy zany a. Ndao ary. Oay. Finona no mahataitra an'si. Misy trano anankiray ry apitiry. Aizy zany. Sady ohatran'ny feno voasary ny manodidina azy a. Tena marina zany. De ahoana? Sady eo ambany antsinanana eo koa misy reny rano kely ry mahatony a. Ao aloha atao ny sakafo de avy isika mandeha makely. Tena ohatra ety amin'ny fepetra napetraky ny mpanjaka ty toerany ty ry zoko mahatony a. Aleo aloha sakafo e. Ao ariko. Soa ihany fa nataontsika ondry ny laoka. Tsy azoko. Fa inona no antony? Ny toerana ohatr'izao mantsy betsaka ny fadifadiko. Ay ve mba matakatra an'izany ihany se. Ao, io sotro de andao isakafo fa tasika. Ao ary. Mahatony a. Fa inona ty mahataitra an'izay ty ry mahafeno? Jereo io ambany aizy zany e. Io ambany vato io. Ay, tena biby lavangeza be. Ino fa miakatra moramora ho aty amintsika izy zany a. Mahatony a. Losy ty. Raha metsika amin'ireo de tena mety avy hatrany de ho arapany. Tena grave. Aza metsika losy e. Fa aleo akaratsaka azo hivelesako azy. Io ve tsy anaikitra eo e. Ary ohatrany tsy metsika ane izy zany e. Lohany fotsiny no atrakany. Ohatran'ireny hoe mihaino no sakay sy mahafeno ireny. Tena loza raha vao kaikitra io etsika ry mahatony a. Manahoana nareo tompo? Mahatony a. Fa izy io vehivavy io. Aza matahotra e. Fa hono a.
fa taiza lalanao to sady tsy hitanay akory no tsy renay. eno a avaavy etiry mantony a tena tsy mety sao de ahitantsika lozy eto ny mpanjakako. andraso kosa aloha e, inona no mampatahotra be anareo roalahy toy io? Hitanao io? ay ve aleo fa averiko eny amin'ny tranony izy raha io no mampatahotra anareo. Fa ino zany ataon'izany tsy zandry a? Nisory le tiany akanjony de nivelariny eo alohan'le biby a. De jereo fa ohatra miresaka aminy izy a. Tena nandady eo ambony akanjony le tia le biby lava. Jereo fa niorongorona be eo ambony. Tena tsy mbola nahita zavatra toy izao ary mahafeno a. Tena nazako letsy ino fa noraisiny de oentiny azy ary izy zany. andrasonareo vetivety ary fa anatitra azy ery ambany ery a de miverina eo aminareo roalahy rehefa avy eo. Eny ary fa olombelona hoany ty zavavy ty razoky a. Sao de mba lolo ary ty zavatra hafa hitatsika ty. Ahoana ny ahafahany mibaiko an'iny bibiny toy izao? Tena lozy ty. Tena notrotrony le biby lava be de inona tinidiny iny. Ary iny zany rivotra mitsoka be zany ro mahafeno a. De mbola tsy tafaverina eto iny zazavavy iny de aleo miala mandositra tsika ka. Ino fa naterinao anatin'le ohatra dobo kely io le biby lava be. Ary lasa ohatrany manonja le dobo a. Jereo fa tena lasa misy tadio tapika zany eo volin'le dobo. Tena lolo ty fa mamitaka atsika fotsiny. Aleo mandositra ary mahatony a. Aleo aloha andrasana ny fiverenana fa tsy mety zany. Sady iny izy fa niverina. Ahoana moa ny hamarina an'izao zavatra hitany mastika zao ary mahatony. Tena lolo iny. Sady reny lolo renany aho no rehefa am'seo de ohatra ny reny zazavavy tsara tarebe reny. Aza miteny tsony aloha sao enao ny resantsika. Neny kosa angamba fa afaka izay ny tahotra anareo roalahy eo. Fa raha tsy mahadio izy tompoko mba azonao hazavana aminao ve ny amin'izao zavatra hitanay izao. Sy ny hoe fa iza marina ka ianao azafady. Ka sady mihinana ny sakafonareo ary aloha nareo e, de afaka miresaka ihany koa sika. Ka enina moa zany no tsy ahafahantsika miara misakafo. Maso to fa voafy eo koa. Miaino anao ary zay. Zao ary Rozy aloha no anarako. Ao ambadika kely ao zay no mipetraka. Zany hoe ponina ety zahay. Nefa de mangina be nge ety e. Efa mahazatra anay ny tahaka izao ka. Dia olona biby lava teo iny. Ny tena marina de feno mistera mety tsy ho takatrareo toy ny toerany tony. Ary anisan'izany ny biby lava hitanareo teo iny. Tsy de ny anaikitra anareo akory no antony nampivoaka azy teo fa ity vato hihinananareo ty manko vato masina izy ty. Vato masina? Ie, ka ho an'izay olona mandalo na mihinana zavatra eto de tokony mandraraka tantely eto na farafaratsiny mandraraka ampahany amin'izay sakafo hohaniny eto. Zany eo hitako moa ohatra nefa malamalama zany eto amboniny. De matoa zany izy niseho taminareo le biby lava teo iny. De karazana fampitandremana nataony anareo iny. Tsy mazava amiko zany tompoko. Raha tsoriko de na le olona mandositra miverina na miroso ihany fa mety misy zavatra azo azy. De raha tsy teo zany ianao de ahoana? Ahoana moa fa efa nandositra miverina zany natao tao andoha e. Fa ono fa bibinina iny. Ilay fomba nandraisanao azy aza ohatra tsy mbola fahitako mihitsy. Lava be ny tantara raha ho azaviako aminareo e. Fa ireny no atao hoe fananina, fagnanina hoy ny sasany. Ny azoko anazavana azy angamba de ny hoe tandindon'ireo razana andrina taloha tety izy ireny. De nahoana ny nalefanao anatin'io dobo be io? Tena sarotra ho ahy e, sady lava ny fanazavako fa ao izy ireny ny miaina. De vao misy mikitika ny dobo ve zany? Tandremo fa tsy azoko tiany io a. Fa na izany aza misy olona efa natokana hikarakara azy io ihany. Laliny zany.
Ary ianao indray? Hitako matahotra ery nareo roalahy. Tsy lolona avelo akory fa aza matahotra nareo e. Araka ny fanambarako anareo tary aloha dia Rozy no anarako. Rozy? Ie, izay nefa nambarako anareo miroalahy tery aloha ery e. Ao ambadika io avoana anankiray ampitatsika io zahay no mipetraka. Ianareo? Fa ianareo iza? Zahay sy ny bebeko. Tena marina ve zany mademoiselle? Afaka mandeha any sika raha tsy mihinonareo ka. Ao fa mahatoky anao zahay. Fa saika mba haingavy anao zahay raha dia tsy maika loatra ianao. Teneny fa tsy maninona ka. Ny tena antony andehananay aty mantsy dia hijery toerana mba azahoan'ny mpanjaka makaina sy miala voly kely. Mpanjaka? Ie, Fa iza no anaran'izany mpanjaka izany? mahavahatra. Mahavahatra. Tena tsy mbola nandresany anarana mpanjaka izany mihitsy aho. Nefa efa mba 20 taona ihany aho zao. Ary efa 10 taona mahery izay no nipetrahanay tety. Sao dia mba tsy nipetraka tety kosa ianao mademoiselle? Mahavahatra moa izy teo. Izay mihitsy no anarany. Tena tsy tadidiko mihitsy a. Fa afiriana tany amin'ilay toerana nialanareo zany nareo roalahy no nandeha. Fa mangety boay izay ny ala tany mademoiselle? Tamin'ny 3 maraina izany. Fa ahoana ianao mademoiselle to ohatrany lasa saina be izany ianao? Ka toerana ahoana hoe ilay izy teo? Izany hoe izao, reraka loatra ny mpanjakanay io ka mba te hiala voly sy te hiala sasatra kely. Dia toerana milamina sy misy rivotra madio ary toy izao mihitsy no ilainy. Dia ahoana ary nefa ny fahitanareo roalahy izao toerana izao? Amiko aloha mademoiselle mety ary azo ambara hoe mahafeno ny fipetranapetrany taminay izao toerana izao. Fa le fisehoan-javatra teo izao no anahirana raha toa ka miverina. Izao ary, raha mety aminareo roalahy dia andao hiaraka amiko dia atoroko toerana hafa ianareo. Dia ahoana izany zandry? Fa tena olombelona velo ianao e. Ao tsapao daholo ary ny tenako raha tsy mihinonareo e. Amin'izay nareo iny tsara. Sady inona nefa ny mahatonga anao heritreritra an'izany? Ka nahatongavanao teo tokoa aza ny araka ny nambaran'ny namako teo sady tsy renay no tsy hitanay. Sendra nandalo aka tantely tao ambany tao any nahitanareo dia niakatra taty. Izao hoe andao aloha fa taraiky isika. Sady aza matahotra izany ho afa olombelona toanareo ihany a. Ahoana ary mahafeno? Ohatran'ny tsy vonony se izany a. Tena olombelona ianao mademoiselle. Dia nahoana ary izany no tsy nataoko inonareo raha tena lolo aho. Sa raha matahotra ary nareo dia tsy maninona fa aoka hijanona e. Nefa dia tsy hahidy izay toerana tsara hialan'izany mpanjakanareo izany sasatra nareo raha tsy miaraka isika. Ndao ary fa matoky anao zahay tompoko. Ity lalana ity no alehantsika dia aleo ianareo roalahy no hotarihako. Ndao ary. Ahoana ny fahitanareo roalahy azy? Tena tsara sady milamina ny malalaka. Dre izany akato n'ity rano mangarangarana tao rano anala ary mikarantsana tao lakilosy. Mamakivaky loasa izy io ary feno vadikilonjy madinika ny lalakalehany. Tamin'ny rakotra voninkazo mamirapiratra sy tsara soratra mandefa antra mamerivery no vakina ary mivarany ambany tsy taza-maso any. Toerana maitso mavana sy malalaka voadidina alam-boasary sy goavy dia karazakazo ala samy hafa. Tsara sady mahafinaritra ary tena mahatehoana izy izany. Azo tao lasa saina be ianao. Fa ahoana ny fahitanao azy? Tena mety mademoiselle. Misaotra anao fa angamba tsy hitady-toeraka afa-tsony izahay. Tena mety eto e. Ary izy ity izany nareo no mipetraka mademoiselle? Hitanareo ry tafy-bozaka manangasangy ry? Ay izany fa ohatran'ny tsy hitako. Ry e.
ry anelanelany azo anankiroa ry re e. hitako io ka Ie, de ao zany anao sy le bebenao no mipetraka. ao izay no mipetraka. ka efa hitiany toerana e tsy alefa miverina amin'izay isika sao tratralina ty. Marina zany fa amin'ny firy loha nefa zao e. Nahoana nefa raha mijanona ty aminay aloha ny ho alina dia miala vao maraina e. Efa alina anie ny andro e. Misaotra anao mademoiselle, fitiavanao anay zany nefa efa sasamiany zay ny mpanjaka ian'izay tatitra ataonay mirahalahy aminy. Andraso ary fa misy zavatra ilaiko vetivety atsy an-tafabato atsy mba ho ataonareo voandalana ho azy. ka sao dia vao ela re zany tompoko. Andraso vetivety fa tsy ho ela ka. zazavavy hafahafa ty razoky a. Fa tena olombelona tokoa aloha izy e. Iny fa miala any. nalaky kosa izy zany a ary iny ty zavatra entiny anaty ampangy ty. Inty ary ento ty ataonareo voandalana ho an'ilay naniraka anareo tantely iny Misaotra anao ary tompoko. mba hiangaviako anareo a. Tandremo sao voapetraka na voatery fa mitsonika ny ranony. Aza mataotra anao mademoiselle fa ho tandremanay tokoa ty ary ataonao tsara lazana amin'ny mpanjaka ny fandraisanao anay taty sy zao fiarah-miasa nasoanao zao. Tongava soa ary ianareo e. Saingy alohany andehananareo dia atolotra anareo roalahy ty tapakazo ty. Andraso aloha avy dia hodorako amin'ity afokasika ty ny lohany. Izay fa vita ary. Ary manitra be izy zany a. Hiaro anareo amin'izay zavatra hampatahotra anareo eny an-dalana iny. Ty ary dia mandehana amin'izay fa sao trahatralina indray anareo e. De mbola mamerina ny fisaotrana anao zahay mademoiselle, izay fa mandra-piaona ianao. Eny ary. mino aho fa rehefa tafaverina ty indray zay dia mbola eo ny sika. Miankina amin'ny ho avy zany fa misaotra anareo e. Ndao ary fa mihamaizina ny andro. Tongava soa dia ho tsara miverina ty aminay indray. eny ary mademoiselle. mbola tsy matory ihany ve anao ry mpanjaka? ka tsy ahita tory mihitsy a raha sy tafaveriny zola ny rahako amin'ny firy nefa izao efa hisasaka ny alina tompoko. mba hampanatero kafe kely aty ary aloha e ataovy maherihery a Eny tompoko, ilosako ary ianao. dahoary Ty ary ny kafe tompoko. misaotra anao ry zany. Fa zao ry mpanjaka. Misy jiro mitsolopolopy avy eny an-dafy avaratry ny lapa. asay vo manara-maso akaiky azy ary reo mpiampina ampiany ivelany lapa a Voaray mpanjaka. de teneno ihany koa ny mpikarakara ao an-dakozia mba nomana sakafo mafana ho azy zola. Eny tompoko. mino aho fa mbola tsy natory izy ireo a Ka ianao ary mbola tsy matory ry mpanjaka ka ahoana no ahafahan'izy ireo matory? tsara zany e malaka ary ianao de ampitao zay afaka izay. Eny tompoko. De zay ary mpanjaka no dianay tany. misaotra anareo mirahalahy a tena mpitondra anay an'ity voandalan'ity ho anao ihany koa izy ry mpanjaka. taty hoe tena tately mbola ao anaty papiny izy zany a Angamba tompoko. azo ambara fa zazavavy endry sady be fitiavana zany zazavavy zany ty zola saingy miainao anaty fantrana. fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany tompoko? Eny tokoa. Mino aho fa mety betsaka zavatra azo nalefa atao voandalana any ohatra voankazo na mety ho azan-drano na vokatry ny tany nefa nahoana no tantelo nampitondraina anareo lahy. Ny tena mety ho antony ity a voalohany de satria azo tokisana fa madio aloha zany ny tantely satria ny tantely tsy mba tia mipetraka na hoe monina mitoerana maloto midika zany a fa madio fo zany le zazavavy. Faharoa raha ohatra ka mbola zavatra any anaty ala de tsy misy zavatra tsara sy mamy mihoatra ny tantely. Dikan'izay de maniraka anareo ankolaka izy fa tokony an'olotra fitiavana azy any keo tsika. Mety sy eo anilan-drainy ty zazavavy ny ao taminareo ty asa
mety zay ny fomba fijeriko a am'ty voandalana nampitonananareo ty fahatelo a de mitory fahantrana ihany koa nefa ty voandalana ty satria ho andreo olona sahirana na mahantra de ny apanga no hatain'izy ireo nataoko tay zany karazana solonakitay ka na madio sy mamy aza ty tantely nampitondraina anareo lahy ty zay mifono an'ty apanga ty a zany de midika fa fitiavana madio feno fahantrana ihany koa nefa no dika an'ity mifono evidalina tsy takatra indray zany ry mpanjaka eny mbola fanazavana hafa ihany koa nefa ny hoe tantely papy no nampitondraina anareo a fa tsy reny ranona tantely reny lalina indray zany ry mahatony fa na izany aza de misaotra anareo ro lalo a ary miaraba anareo tafaverina somatsara eto amin'ny lapatsika indray ary ty tapaka azo ty kosa ve azonao zavana kely ry mpanjaka ity no atao hoe senasena odilolo ty zay vao azoko ina no azonao ry mahatony a oka fa izay vao azoko ina no azonao ry mahatony a hitako ary ohatran'ny zavatra favy zany teny an-dalana fa vao manerana ny fofony ty azo maity de ohatran'ny avy de misy zavatra mitsoka mandrotso zany tsy afeniko any sekory mahatony a fa matetika no ohatra safoin-javatra zany teny an-dalana fa vao mahaino an'izany a de mamonjy manakaiky azy mba ho azon'ny fofony ty senaseny ty de ohatrany miala zany le izy fiainana sy sedra daholo zany tokony nanaiky ny zanona araky ny fiangaviany kosa ny nareo mirahalahy sarotro zany ry mpanjaka nataiza ary natam'y firy de tsy neritreritra ny jano mihitsy zahay fa ilaza amin'ny fahavitany iraka nampanavonao anay no tao an-tsainay eny tena azoko itokoisany nareo lahy zaho ary aloha de mandehana aloha mandeha misakafo nareo a efa nasaiko nanomanana sakafo mafana nareo lahy ary efa zany de mandehana matory ka azay tianareo lahy foaza na rapitso tsy maninona misaotra tompoko azadina nefa fa rapitsy ihany de miomanitsika amin'ny entana rehetra mety olaitsika mandritra ny herinandro a de ny afakapitsika miainga marainy reto mandeha makany am'le toerana eny tompoko mahafinaritra marina zany toerana zany ry zola nareo voankazo mandravaka ny loasa ny rivotra madio haroindreo fiamborona samy hafa manakoako any anaty alany izao tokoa no manambara fa manana arena sarobidy tsy ananan'izao tolo zao ty tantsika ty nefa de mitady ho simba noho ny tsy fikotsakojana azy fa ono ary mantony eny tompoko efa nidina tery amin'io reny rano mahafinaritra io ve nareo tsy mbola andidina teny zahay tompoko de ahoana ny afataratsika hoe azo hidinana sy andianana eny zay tokoa aloha ny tsy vitanay nantany azy tamin'ny mademoiselle Rose ry mpanjaka fa izy aloha le hoe Rose le zazavavy nitarika anay tamin'ny ty toerana ty tompoko ka aizy izy io am'izao fotoana zao angatsy ny laza taminareo lahy fa mbola hiveriny tsika teny tamin'ny zahay ry mpanjaka ka mba tokony ho tadiavinareo ihany izy satria mba tian'le fisaorana sy fakasitrahana azy ka raha omenao alalana zahay tompoko de afaka makatreny hijery azy sitrako zany fa mialohan'izany aloha tadidinareo ve nefa nitoerana nangalana an'le tantely nampitondrainao ahy iny tena tsy tadidiko ry mpanjaka andrazy kely hoe anotaniko any mahafeno sao de mba tsarony ainga ianarenao fa ono ale tsy ry mahafeno endry mahatony tsy tadidiny se ve nitoerana nangalailay mademoiselle ny tantely tataontsika voandalana iny tsaroka fa ahoana ilainy anga tsy izany fa manontany mpanjaka hoe taiza ny nakany an'iny tadidiko ny toerana nakana azy olazaiko aminy zany fa tsarose a eno a eny ary fa hiteny aminy a azafady indrindra tompoko nanao ana ry mahatony tadidiny iny tompoko ka mandiana ary miaraka any nareo lahy de angalao a fa inona ny mampisalasalanao mahatony tsy hoe misalasala ary mpanjaka fa de anolo-kevitra hoe nahoana mora makatreny amin'ilay trano zazavavy zahay de izy noentina akao anao mahatoky anefa ianao fa hanaiky an'izany izy mahatoky a tompoko tsy maninona fa mandiana azy de lazao koa izy fa mba te iona aminy eny ary tompoko
fa ahoany tiry mahatony ka nahazaza mba variana tena tsy mampino zaveko tsy efa ho adinindroa zany nandehanantsika nefa hatramin'izao mbola tsy tonga eny amin'ilay toerana akory tena tsy mampino ty jereo anefa ry amban'ireo ilay trano misy an'ilay mpanjaka nefa hatramin'izao to mbola tsy tonga eny amin'ilay tranony rozy ihany tsika efa be zay lalana vitantsika izay nefa ohatra ny voamihamana lavitra any izy tiako tena misy zavatra tsy mazavy ty letsa tena marina dia ahoana izany no atao androsany ve sa iverina ka androsysika nefa hoviana va ho tonga eny iverina nefa dia ahoana indray hoy ny mpanjaka sady za mihitsy angeno no teny taminy hoe aleo zahay akatreny amin'ny tranony zazavavy dia izy no iangavitsika mbaka an'ilay tantely tena gravy ty razoka andao aloha tozana ny dia tena reoko mitsonika mihitsy zany atsemboako izany ry zandry tiary alohan'ny rano sao dia mba hisotro se eto aty mihitsy aloha tena manatanteraka zany tendako izany mamay koa neny andro andrasa aloha fa ahoana mijanona mihitsy hoe fa misy inona ho ahy ny sofoko velo lalondalovana sa fa misy inona ary ohatrany mainy fonjazavavy mihirahirana anaty alana izany tena izy zany ka dia mety lay zazavavy iny ve andao aloha vonjena fa ohatrany avy atsy ambany atsy any izy zany tena io ambany io tokoa izy ary manao inona izy zany ohatra mandrary sa ny masoko ny pahana letsy tena mandrary tokoa ndao hidineny mademoiselle Rose io fa nyherika tsara tareny izay zavavavy zany ry zoky akantsotra efa tonta zipotrotraky ny fotaka sy ny ranonando no eny akodiny ny tongotra tsy zatra kapa fa miatrika avy hatrany ny tany diavin'ny tongony no lanjai ny kibon-ranjo ny botabota foy mamindra isan'andro ety anaty bozaka ety ny volo lava misaondraondra tsofin'ny rivotra malefaka ka misalisalina manarina ny tarehany tena zanajavatra ty ry zoky mafy iano ahoana izay raha zoky mandeha ny fotoana fa andao anatinazy sika ndao ary efa tonga nareo efa roa andro zany natongavanay nefa tsy nahitanao mihitsy zahay dia sady tonga soa aloha izany ianareo no miarahabanareo indray dia miarahabanao koa sady tena faly mahita sy miaona aminao indray fa lavitra ihany koa ty aminareo ety fa tsy arakaraky ny fahatazana anazy avy ery ambany ery tsy lavitra izany io fa ianareo ngamba ny tsy zatra mandeha dia ahoana aizy izany ilay mpanjakanareo ka izany mihitsy izao no andehananay ety tia hitanao ny izy fa ahoana no hafantarany hoe misy izany ao izany aty ka nylazainay azy hoe ianao no nampitondry nilay tantely nomena azy koa sady tsy vitan'izany ihany koa fa namaranay azy koa hoe raha tsy ianao tsy nahita io toerana ialana sasatra io zay raha be izany dia ahoana hoeny aminy azy zany nefa za ho azy ty mbola sahirana mandrary reto tsy koretiko fa tsy atao inona moa zany ireo reto no mba fivelomanay sy bebeako dia amigaiza zany izy reto miakatra eny an-tsenako na atakalo amin'ireo olona mitady azy tsy azoko le hoe atakalo misy olona mitady anytony tsy itony na ireny arony reny na ihany koa reny taty reny nefa tsy manam-bola izy fa mety manana vary fotsy izy na akotry na siramamy na sira na menaka ihany koa dia ampifanankalozina dia arakarak'izay fanarahana eo hafindray izany nefa aza dia izany ny fiainana ety miaina amin'ny takalo sy ny indrana miaina amin'ny indrana ahoana koa izany mademoiselle ohatra hoe rehefa ahandro ka tsy misy sira na lany tampoka dia miindrana amin'ny ao ambadika na eo amin'ny ray tanàna dia averina ny azy rehefa mahazo dia ohatr'izany koa rehefa melonafo dia makafao amin'izay efa maharehatra fiainana milamina tokoa izany ety aminay ane ka tena mbola milamina ny fiainany fa
ny any aminareo no mety hitondra fianarana andrafo izany fiarahamoninay mahafinaritra izany. mety ho marina izany raha tsy mitandrina tsika. Fa hajanona eo aloha izany fiainana izany e. Fiainanay izany. Fa hono ahy dia tsy maintsy mandeha eny ve anefa? izay misotrany mademoiselle. Dia ahoana re izany e? Raha izao fitafiko izao everiko fa tsy mendrika eona amin'izany mpanjaka izany. eny e, amin'ny lafiny ray aloha nefa tsy maninona izao sady izao no mahaenao anao fa aza matsara velatsy. tsy azoko izany ry mahatony a. izao no natratsika ny rozy ary izao no fiainany andavanandro dia aleo amin'izao izy no hitany fa tsy andeha ambomboatra volo sy anisy lokomena sy ny karazany ihany. ohatra marina tokoa izany a. fiatsaram-belatsy fotsiny ireny fansorana kalazan-javatra amin'ny tarehy rehetra ireny, ny fanamboarana ny volo sy ny fanaovana fitafiana mandravaka sy manaingo ny vatana, fa izao hitantsika izao izy no d'origine. Andao ary fa tsy maninona e. Dia inona nefa izany no ataoko rehefa tonga eny a? Tsy misy inona ka mba te hitanao fotsiny izy. sady ohatrany hoe aka tantelo azy ihany koa. Ie, tena marina izany. Andraso ary fa aka tantely vetivety a. Aza mialona rorola fa tsy ela aho a. fa feno tantely ve izany aty ry mahatony? Ka raha izao endriky ny saza ao kosa aloha tena misy azy ety. zazavavy malasa saina mihitsy ty rozy ty ry zoky a. Izany eo ihany fa dizy dia mahasampetraka riry aty. ka arak'ilay nambarany teo anie fiarahamonina milamina no iainany ety nefa aiza ary izay tanàny ety fa ohatrany tsy mahita mihitsy anie ahy. Ka isika anie vao tsy tafakatra teny ambony fa nahita azy eto. tsy afeno conseil aloha ry mahatony a fa hatreto aho tena tsy mbola mino hoe olona tia miresaka sy mihaona amintsika ity. Dia ena ihany izany everanse azy. tsy haiko Nefa dia ireny filazany antsika ireny daholo ny mombamomba azy. Iny izy fa aza miresaka ntsony aloha. Ity ary ay ary tena vaofeno renina tantely be izy izany mademoiselle. tsy maninona io e. Fa iza no hitondra azy nareo rola? Aleo ary ho antoko. Ty ary fa na izany aza aleo ataoko ao anatin'ny tatikely namboariko ihany. Ohatra dia tsy manaja olona raha dia hoentina amin'izao ioko. Amin'izay tsy hoe olon-tsotra fa mpanjaka. Tsy maninona raha azonao omena tokoa na anankiray aza. Omeko ka. andao amin'izay ary fa lasa ny fotoana e. Sady mahay mihiry ianao no manga avy eo a. Izany mba mahafinaritra ahy aty anaty ala ty e. marina izany mademoiselle. misaotranao anaka. Eny tompoko. Efa reko tamin'izy ela avokoa izay rehetra nataonao ahy tsy dia manana zavatra firy ambara aminao nefa fa mba te hakasitraka sy saotranao indrindra mba tia hita ny zany zazavavy tsotra sady tsara fanahana fotoana ho azy zany. Inona moa izay kely vitako anao tompoko? Izay tokony nataoko ihany no nataoko. Sady ety aminay ihany koa moa no nisafidianareo mba hialanao sasatra dia zaharako aza mba ety no hiala sasatra ianao. Eny fa na dia herinandro ihany aza. Mety tsy dia ho afa-po anefa ianao tompoko fa na izany aza everiko fa na ny firafitra ireo voahary ety amin'ny manodidina dia hanampy analany avy zananao. Saotrandrinanaka ka raha tsy mahadiso Eny tompoko. afaka mba miara misakafo aminay ity ve ianao raha pitso? Raha tsy rano bebeko mandeha any an-tsena tompoko dia mety ho afaka tokoa. fa aiza no tsenanareo ary ina no ataonao any an-tsena? Mivadika amin'ry vohitra re dia ao ambany andrefan'io ao no misy ny tanàna ny malaza ravina dia ao izahay no miantsena. Ay, dia inona nefa izany no andehananao any? Hivarotra reto asa tanako reto tompoko. Satria ianao no mandrary an'reto? Eny tompoko.
Ary aizy io bebenao io am'izao? ao an-tanànao izy efa osy izy izay dia tsy dia afaka ny mandeha tsony. Ary inona hoy ny anaran'ity tanànanareo ty e? Raha ny fitantaran'ny bebeko tamiko dia izany mahay miarina izany hono no anaran'izy ity tompoko. Mahay miarina? Eny tompoko, fa misy inona no ohatra lasa saina ianao? Ohatra efa nisy soratra nahitako an'io anaran'io a, mahay miarina. Fa tokony ho fitoana izany bebenao zany? Raha ny filazany tamiko ihany dia mananiky ny 420 taonany izy amin'izao fotoana izao. Sarotra mba mety ahita azy Rozy a? Nefa dia tsy ho afaka ny hoetizy tompoko. Mbola afaka mandeha sy mikarakara ihany izy fa lavitra loatra ety dia sarotra aminy ny andeha aty. Eny ary, fa ny saika anontanikanao ihany koa a? Eny tompoko. Azo androna ve iriranao ambaniry? Tsy maninona ka, fa misy fomba tsotra tokony atao rehefa andro eny ianao. Inona nefa ny fomba tokony atao amin'izany anaka? Maka tantely amin'io nentiko anao io dia araraka ao anatin'ny rano. Dia raha nitondra volafotsy ihany koa ianao dia asaika ao aloha iny alohan'ny roboanao ao. Ay, ary mitazona tantara tsara ianao zany Rozy a? Ka io bebeko io no mba mitantara amiko izany fomba tokony atao izany tompoko. Fa na izany aza ane efa misy toerana natokana androany mpanjakany ety aminay ety e. Ay zany? Tsy dia lavitra ny moron-drano io ka. Efa mandroso hariva mantsy ny andro fa raha tsy izany dia niaraka teny isika dia natoroko anao mihitsy. Ka tsy hividina ety ve moa anao raha pitso e? Araka ilay fanasako anao teo? Afaka tompoko raha tsy mandeha any an-tsena araka ilay nambarako anao teo. Matony a? Eny tompoko. Meo ahy ilay kitapo misy vola. Eny ary tompoko. Inty ary mpanjaka. Manatony eto ianao mademoiselle? Eny tompoko. Ary eo anaty kitapo ireo misy vola dia maka eo ianao. Sarotra amiko izany ry mpanjaka. Fa sarotra ahoana Rozy a? Ahoana tompoko no ahafahako maka izay tsy nisasarako akory? Tsy mety amiko izany tompoko. Satria tena afaka miteny ve ianao fa tsy nisasatra ho ahy e? Na izany aza tsy mendrika izay noeritreretinao ny vitako tompoko. Mahafinaritra loatra zany fisainanao zany anaka. Ity ary dia mandiany. Miandry anao ara-pitso a? Fa inona no mampangingina anao e? Be loatra reto tompoko. Ataoko inona daholo reto vola be reto. Tsy ny androany ihany ny fiainana Rozy. Tsy nizovy no avinao. Eny ary tompoko. Misaotra betsaka indrindra. Andeha ianao a? Nefa tsarofo fa miandry anao ety any ara-pitso e? Eny tompoko. Dia mampamangana amin'ilay renibenao any. Tonga koa izay fa aza matahotra ianao. Andriamanitra ane hiaro sy hitantananao hatrany amin'izay adidi-mbola hiandraketanao amin'ity faritra hiadidianao ity. Saotra indrindra. Matony a? Ahoana izay mpanjaka? Asay vao misy manatitra izy a? Ka tsy aleo ve izaho ihany manaritra azy ry mpanjaka? Hitako hoe tafita ry afatra tiako ampitaina ary mafeno a? Mandriana ary dia atra mijanona elo nareo lahy. Aterina eny antsasadalana izy dia miverina izay ry mpanjaka. Ndao ary. Mandra-piona ary ianao tompoko. Velao manaka. Zao ry zola a? Eny tompoko. Na tonga afatra le mademoiselle Kilomary fa tsy afaka izy fa tsy salama ho ny renibeny. Zany ve tompoko? Dia ahoana izany? Ka mafana loatra ny andro ka aleotsika andeha ilomano ery amoron-drano e? Eny ary mpanjaka. Asaiko manomana sakafo tika atoandro ny mikarakara dia miaraka daholo tsika mpiambina roa ihany no mijanona eto. Eny ary tompoko. Dia mitondra ihany koa amin'ilay tantely nentinao maly iny anaovantsika ny fombeny. Eny ary tompoko. Efa vita ve ny fomba ry matony a? Eny sy mpanjaka. Sady mahafinaritra be zany andro zany a? Ary izy mafena. Vao mitazana ny manodidina ery ambony ery zaho eo. Azavady ry mpanjaka. Fa misy inona ary mahafeno a?
misy zavatra hafa hitanay indray andro matony. fa zavatra fahoana nefa zany fa valy tonga nampitatsika sa ahoana Tsy fahavaly tompoko fa misy zavatra mifonitsy hoentin'ny ranomidina avy any ambony any. Mety efa andalo eto amintsika eto izay. fa inona nefa zany sao dia nareo kosa no etika tahorana ary mafeno a Tena misy zavatra andro mpanjaka. Iny arandro zalapy amina anaty rano iny. Fa inona tokoa iny? aiza aloha le tady mazaka teo e haingana tsy pagerie apita ny lohan'ny sambolon-jareo eny a dia sakano hitatsika malakilaky ary e Ao ary, eto ty le tady. Tonga dia espace zalahy. Ao dia espace dia tonga dia Malakilaky. sakitihamitina iny. dia ento miakatra ty ho jerena zay ao anatiny a malaky sa lao aingana Ao zalahy batana. tena zazakely pomena vavy ty fa ina ny mety hodika an'izao ry zolahy Mazava zao fa zazandray rindreny ty ry mpanjaka. Amin'izay zazalahy kely mahafatifaty a. Tena misy olona maty eritreretra mihitsy ry mpanjaka. Ahoana no anariana zazakely toy izao? reraka loatra izy zany a mila diovina tsara aloha izy dia omena sakafo avy ao Nefa inona no sakafo azontsika omena azy? tena marina zany Izao ve tsy roa volana raha be indrindra? Tena mampalahelo zao trangan-javatra izao. zay antony nahatonga ny renina anaran'ity zavaty kosa nefa aloha zao no tokony fantaritsika ka mitomany loatra izy ty fa tambatambaza aloha e Alesy ry matony a. Ninoina kosa aloha tompoko antony dia tena tsirariny izao. fa ahoano ary zolahy Eny tompoko. le zazavavy kely tonga tety amintsika omaly iny ve moa zany tsy tsikaritra reo hoe vao avy niteraka e Izay indray aloha tsy voadiniko ry mpanjaka. Na koa aza izy koa moa nanao iny akanjo midoroboka iny dia tsy hitako mihitsy ny hoe toe-batany mihitsy ve le izy. Fa mieritreritra ve ianao hoe mety iny zazavavy iny no nanaran'io zazy io. lasa ihany saiko ry mafeno a indrindra izy nanome toko fa hiaraka amintsika ty nefa zao izy tsy afaka Dia mety ho vitany ve? eny e eritreritra ihany a fa tsy de voatery a Dia inona zany no tokony ataontsika ry mpanjaka? zao aloha dia mandehanonareo lahy jereo vany an-trano izy dia hoeto aty amiko izy Enjana be zany a. fa enjana ahoana ry mafeno a saka mitsy tendeha ianao andrahako mpiampona ijery azy Tsy mety zany ry mpanjaka. Aleo zay roa lahy ihany makany. ka ina nefa zany no andrasanareo tsy andehananareo e Eny ary tompoko. ary malakilaky fa mampalahelo ty zazy ty Eny tompoko. Tena tia mihitsy le trano ry mahafeno a. Io ve ny trano hitantsika very lavitra be rio? Ie, ary efa trano antitra be mihitsy izy zany. Mampalahelo mihitsy zany ry mahatony. Andao aloha eo tokotany sika e. Mahakarakara mihitsy ilay tovovavy a. Jereo le ny zaridaina e. Ary fa mangina aloha ny tanàna. Fa zao, aloha jerijerena ny manodidina dia avoantsika mipopoka ao. Sura ve nefa fa mety misy olona any ambadika any. Ka izay mihitsy hoe aleo jerena manodidina ka. Dao ary zay zany mihodina any andrefa na dia za ty amin'ny ilany aty. Ndao ary. Isy Tena tsisy olona. Ny daholy ary na mivaravarakely any ambadika any. fa izao e, ando amin'izay aloha dodonina. Ka sao dia anahirana. Dodony aloha e. Aiza olona. Aiza olona. Ary ohatrany sisy olona zany ry mahafeno a. Misy olona ve o? Tena tsisy olona any ry mahatony a. Fa ahoana ary mahafeno? Tena mitobina koa ve zany teny mpanjaka hoe izy ondren'ilay zazanariana. Nefa ne mba tsotra ihany raha ny fahitako an'iny vehivavy iny e. Zay aloha e, fa tsy aloha ve sika miverina amin'izay. Dia ina no tenentsika amin'ny mpanjaka eny? Dia tenenina ny marina hoe tsy tratrany atao izy. Dao ariko. fa lasa izy izy zany
tena io beben'io koa zany tsy tratranareo ao. tena mity tanteraka ilay trano nambarany anay fa trano ipetrahany tompoko tena mangina ihany koa ny manodidina rehetra. Avaavy zany izy olahy de ho fiatsaram-bela tsy ve reny fihetsiny rehetra teto anatreako maly reny. azafady ry mpanjaka raha manapaka andresakareo a fa ahoana ry mafeno a fa tsy izy ve iny midiny ry antsefatsefa-mbato ry iny tena izy iny manao laikely iny ary oty mihitsy izy zany. tsara zany miandry azy tsika mandeana tsenanareo miralary izy e. eny ary mpanjaka. mahalahelo loatra tompoko raha izay ny averanao ahy tsy zanako io ary navady aza tompoko mbola tsy ananako ary ny tsy natao anaizy bebe kosa mitondra azy niotra fa tsy salama izy. tena mialatsiny ahy tompoko raha namitaka anao. eny hitako zao fa zazavavy azy tokisany ianao Rose. aleo hoe soriko tompoko ary ty akanjoko ty mba hitanareo tokoa hoe toe batan'olona avy niteraka ve tsy mety zany anaka na izao fahatongavanao zao aza de efa manamarina an'izany fa marina ianao. eny ary tompoko kanefa inona ary ny tianao ataoko hanampiko anao. tsy maintsy hiverina raha-pitsoany amin'ny lapako ahy tapitra raha teo ihany koa ny fotoana natokako mba ilana sasatra tety amin'ity faritra misy anareo ty ka ny angabiko anao de mba hitaizanao an'ity zazaty aloha mandra-pahitan'izay reniny. de amin'ny fomba ahoana nefa tompoko no mety ahitana izay reniny. tsy maintsy hitako zay raha mbola olona ato anatin'ity faritra iandidiko ty tsy maintsy hitako. eny ary tompoko tsy maninona fa ho raisiko izy nefa ahoana ny sakafony. zay tokoa zao ny tena manahirana ao fa hiezaka hijery olona mahafantatra zay mety ho sakafo saza azy zay rehefa tonga any amin'ny lapako ary ampanaritra azy zao lahaty aminao. eny ary tompoko tsy maninona fa vonina hikarakara azy ary anao zay fomba rehetra ahavelomany. saotranao Rose izy valipity tsy maintsy omeko anao no zao toetra tsara sehonao sy anananao zao. misaotranao indrindra tompoko. ka miomana ary ianareo mirahalahy natitra azy mianaka Rose miaino anao tompoko. na de mbola tsy nahitanao azy aho anaka de efa natoky anao no ny filazan'izao lahy tamiko. saotra indrindra tompoko. indrindra ny hafatra tianao hampitaina atao ambadika ilay pampina tantely zay nampitondrainao azo mirahalahy reo mba voandalana ankehitriny vao mainka mihamafy zany fitokisako anao zany satria hitako fa tsy nitantaraintsony ny toetra sy ny fanatsarana ananao toy izy fa tsara zany anaka ary aza miala amin'ny toetra tsara anananao io fa hanavitra anao izy any amin'ny farany. afaka matoky ahy ianao tompoko ary misaotra anao indrindra. eny anaka tsy nieritreretiko hoe toy izao zany miaona sy miresaka amina mpanjaka izany. zany ve anaka. eny tompoko raha ny fitantarany bebeko tamiko mantsy de saika olona nasika loatra zany mpanjaka tety aminay izany ary tsy ny olon-drehetra no afaka miona aminy. anisany tena fahatsiarovana mafy sy ratsy tamin'ireo olona nonona tety hony ka nahatonga azy ireo vaky nandositra ary reny tanàna haolo reny sisa nitazany ety de rehefa andeha handro olo ny mpanjaka de azako tsara hoe anaka rehefa mafana toy izao ony ny andro de tonga mitsidika sy makaina toy izao ataonao zao ety aminay ny mpanjaka ny fety ety de midina eny amoron-drano izy tamin'izany anefa ho no nasika voay io reny rano nandronao io ka tsy afaka nylomany teny ny mpanjaka de nampamorona toerana ahafahany mandro de nitarika rano tamin'io kanalina kely avy amin'ny amoron-drano io izy ary naviliny teo amin'ilay toerana saika atoroko anao toerana ohatra n'ireny dobokely fiandronany rano reny fa karazana fanitso no nanaovany azy de avy ao ambanin'io fanitso io ny nasiana karazana lafaoro ahafahana mandrehitra afo
ay nisy an'izany taty eny tompoko. dia toy izao ary hoe Rehefa miandronao ny rano dia arehitra amin'izay hono ny kitay avy ao ambany mba hanafana an'ilay rano. Rehefa izany dia misy tuyau kely izany io ny mitondra ny rano ka iny ny manondraka ny mpanjaka ahafahany mandro ao ambany ao. Raha vao mahamay loatra nefa hono ny rano dia avy hatrany dia voasazy izay mpandroso ny kitay ary dia ampanapahan'ny mpanjaka hono tompoko ny lohan'ireo olon'ireo. Nefa dia folona be izao no mandroso ny kitay tamin'izany. izany ve Raozy? Eny tompoko. Alahelo izany Dia tena tsy efa-po mihitsy hono ny mpanjaka tamin'izany fa namangatsika namafana loatra ny rano dia be ny maty ary betsaka ihany koa ny nandositra ny olona. Dia izany no nahalasa toerana tsy misy olona tamin'itony faritra itony. marina izany mpalazanao izany anaka ary vo hisy fotoana iverenako aty amin'ity toerana misy anao aty amin'izay fotoana izay dia resaka betsaka tsika mianaka fa izao aloha tapitra ny fotoana ka tsy maintsy hiverina indray zahay indrindra moa izany fikatsahana izay ren'ity zazy ity dia mbola mamerina ny fisaorako anao izay efa nomeko anao teo aloha Raozy ary mihintsy manantena aho fa mbola iontsika indray androany. Eny ary tompoko, mivavaka ho anao ihany koa mba hoarovan'Andriamanitra hatrany ianao. Mpanjaka hafa noho ny mpanjaka rehetra ianao tompoko. Eny ary izay ary fa mandehana dia mirasoa anareo teny mianaka ianao sy ny bebenao dia ity zazakely ity. Eny tompoko. Indro ary misy vola kely omeko anao hividiananao izay mety ho sakafo hitanao aloha fa tokony omena n'ity zazy ity ary hividiananao ihany koa izay fanafody ho andrenibenao. Misaotra indrindra tompoko. Betsaka izay vitanao izay nefa mandehana dia aza mieritreritra n'izany ianao. Mendrika anao matoa ataoko aminao izany. Mandra-piona ary tompoko. Mandra-piona anaka. Dia tafaverina somatsara eto amin'ity fatsakana ity indray tsika noho izany roso amin'ny asa fanaontsika andavanandro fa izao misy baiko tiako omena andreo miaramila ireo nareo lany mampita an'izany any aminy. Eny tompoko. Savao daholo ny trano rehetra ka jereo izay vehivavy voavy niteraka nefa tsy mananjanaka ao trano, tsy miresaka zavatra betsaka nareo ary tsy mahazo masika fa jereo fotsiny toerana dia lazao amin'izy olany iraka mpanaovoko anareo dia izy olahy mitatitra ty amiko. Mazava? Mazava mpanjaka. Andao ary dia totosao tsy misy tomika ny nambarako teo Eny mpanjaka. Efa hita le olona ry mpanjaka. Ay, ka mandehana ary ianao dia hoenta ty amiko izy resaka amiko. Eny ary tompoko. Natolotra anao teo ary ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nampivolana ny lohateny hoe feom-bahoaka, feon'Andriamanitra. Sanganasa ny Simon Menjanahary. mpanatotosa Fandrava. Teo amin'ny lafiny teknika Fister Andria Miatsa. ireo ekipa mpilalao tantara rehetra eto amin'ny radio feo no mania 5 amby 20 taona no namelona ny tantara. mbola hitoy